Ary Izy nitondra ny fahotantsika tamin'ny tenany teo ambonin'ny hazo, mba ho faty ny amin'ny ota isika, fa ho velona amin'ny fahamarinana. Ary ny dia kapoka taminy no nahasitranana anareo. Petera voalohany toko faharoa, andininy fahefatra amby 20. Ny vakiteny izay efa niarahantsika nanaraka teny am-piandohana dia milaza amintsika ny amin'izany fototra lehibe izany. Izao tokoa ny fanambarana, Novirian'i Kristy tamin'ny ainy isika, noraisiny ho andraikitra ny lehilahy sy ny vehivavy rehetra eto an-tany. Tsy misy na dia iray aza amintsika izay velona eto amin'ity planeta tany ity tsy dinihan'Andriamanitra, tsy katsahin'Andriamanitra. Natolony ho an'ny tsirairay avy amin'ny olona ety ambonin'ny tany ny ainy. Ary mijoro eo anatrehan'ny Ray izy, manao izao teny izao isan'andro ho anao, ho ahy, ho antsika rehetra. Ray ô, ny helok'ity olona ity dia efa noraisiko. Ho faty izy raha mivesatra izany. Fa raha mibebaka kosa izy dia aoka ho avela ny helony. Ny rako no hanadio azy amin'ny fahotany rehetra ary efa natolotro ho azy izany, ho an'ny fahotan'izao tontolo izao mihitsy aza. Ary izay, Ray ô, no angatahiko aminao. Hoy ny mpaminany manambara izany lamina izany. Nolefonina izy noho ny fahotantsika, notorotoroina izy noho ny helotsika, nasiana famaizana izy hahazahoantsika fihavanana, ary ny ratra taminy no nahasitranana antsika. Ny fijaliany no hanamasinana olona betsaka, ary ny tenany no hivesatra ny helok'izy ireo. Manasa anao Andriamanitra androany handray izany tolotra nomeny anao izany androany. Hevero mandrakariva izany teny izany ary saintsaino eo amin'ny fiainanao mandritry ny andro. Hivavaka isika hahatonga anao ho akaiky an'Andriamanitra hatrany. Tompo Andriamanitray ô, mankalaza Anao izahay satria Ianao dia tsy nitsahatra nitia anay. Ka na dia teo aza ny fahadisoana, ireo fahalemena mety mandavo na mampanadino anay Ianao, dia tsy mitsahatra Ianao mitia anay. Ka ny sorona nataon'ny Zanakao dia nataonao ho anay mandrakizay mandrakizay. Koa amin'ny alalan'izany Andriamanitro, dia aoka hanana antoka izahay fa vonona ny handray anay mandrakariva Ianao. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.